ampifilantrandry avana malalana zontsika miona toy zao andrenesanao zao koa ary hijerenao sy hitongilananao amin'ny fianona ny tenin'Andriamanitra ary hidra koa andraisaka ny afaratsara ny amafinaina amin'ity anio ity. Ho aminareo izay olona voantso malao amin'Andriamanitra ray sy voatahiro an' Jesosy Kristy ampitomboana ho anareo ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Zoma fita amin'ny 20 martsa 2020 imanjinantsika ireo hevitra hoe mitarika fandinihan-tena ny tombo. Andeha ry havana hidera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Avia, aoka isika ioby an' Jehova, aoka isika anao fifaliana ho amin'ny vatolampy famonjenantsika, aoka keo anatrehany amin'ny fiderana isika, aoka anao fifaliana ho azy amin'ny fiherana isika, fa Andriamanitra lehibe Jehova ary mpanjaka lehibe ambonin'ny Andriamanitra rehetra izy. Eo an-tanany fitoerana lalina amin'ny tany ary azy ny tendrombohitra avo, azy ny ranomasina fa izy nanao azy ary ny tany maina teny firon'ny tanany. Amen.
aza mamahoe ny tompo mamamore ny eotanao vonoe ka tsy atao entsohone ka tsy atao itsony. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompoandriamanitra io, misaotranao zay fa noho ny fitiavanao, noho ny famondram-ponao natozaonay, ka afaka mihaino miafatry ny teninao nampianarina anay. Koa midera sy mankalaza ame voninahitra narinao masina zay Tompo, fa nao mandrakizay zany. Tompo, mamindrafo ary mamela ny fahatsoanay. Sao madio zahay mba fakelo ary dioviny io tanay. Dia asa aminay Tompo ny fananao masina, amin'ny fandrenesana ny teninao ho fiainanay. Aminaran'i Jesosy Kristy nanaovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofrena ho antsika amin'ny unité ravina malala toy hitanao amin'ny filazantsara ny sorata amin'ny Matio. Matio 7:1 ka hatramin'ny 5. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Aza mitsara mba tsy ho tsaraina ianareo, ary araka ny fitsarana ataonareo ny tsarana anareo, ary araka ny ohatra ataonareo no anoharana ho anareo. Ary nahoana ianao no mijery sombokazo eo amin'ny mason'ny rahalahinao, fa ny andro eo amin'ny masonao dia tsy mba tsaronao. Ary ahoana nilazanao amin'ny rahalahinao hoe aoka aho anaisotra ny sombokazo eo amin'ny masonao, nefa indro ny andro eo amin'ny masonao? Ry mpiatsara velatsia, esory aloha ny andro eo amin'ny masonao, ary amin'izay vao hitanao tsara ny anesoranao ny sombokazo eo amin'ny mason'ny rahalahinao. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravina malala, ho aminao trano ny fiadanan'ilay Jesosy Kristy, ilay tonga hitady ianao, ilay very mba azonao miverinao aminy. Mofinaina vakina tamintsika teo, henitsika teo, Matio 7:1-5. Toy ny toroteny nataon'i Jesosy teo tenim-bohitra no omena antsika mofinaina eto. Ka hoy ny avatra mivatana eto, aza mitsara, aza mijery ny sombokazo eo mason'ny rahalahinao. Aza mijery ny sombokazo eo mason'ny rahalahinao. Asio amin'ny alalan'ny sombokazo ny fahitana ny fahadisoan'ny hafa. Mora amintsika ravina mahita ny fahadisoan'ny hafa, kanefa dia tao jamba maloana ny fahadisoantsika. Milohan'i Jesosy ny fahazarana manakina olona, kanefa ny fahadisoan'ny tena hoditsina tsy jerena. Tsy maintsy manaraka ny fenitra aradrariny aloha isika, vo afaka mitenin'ny hafa sy andresy lahatra ampiovazy. Ry havana malala, mitaonantsika ny soratra masina anio, mba ialantsika amin'ny fitsaratsarana ny hafa, izay miteraka fiangarana sy fitsarana ivelany. Andeha ho esorina aloha izay tsy mety eo amintsika, na dia noheverina ho kely aza, satria raha tsy afaka izany, dia mirona amin'ny fitsarana ny hafa isika. Jereo aloha ny tenanao, vo miteny ny hafa. Aza mitsara, esory ny andry eo masonao. Sombokazo ny lazan'ny mpanoratra ny filazantsara ny fahotan'ny hafa, fa andro kosa nanambaran'ny fahotanao. Ny hoe andry dia ilazana ny fahalebiazana raha ampitahaina amin'ny sombokazo. Izany hoe sara noharana ny fahalebiazan'ny fahatsoana. Ry havana malala, jereo aloha ny tenanao vao miteny hafa, satria Andriamanitra ery ihany no mpitsara marina. Izy ndray hitsara ny velona sy ny maty, sy ny zava-miafinao am-pon'ny olona. Koa raha miroso amin'ny fandinihan-teny sika, dia asa miandry antsika ny manaisotra miandry eo amin'ny masontsika, satria io ny manakana amin'ny famonjena avy amin'Andriamanitra. Raha tsy afaka io, dia mirona ho amin'ny fitsarana ny hafa mandrakariva isika. Meteza ravana ianao, andinika ny tenanao ao manoloana izany. Saina raisy izany ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra mofinaina nomenao izay mitarika ny olona andiny tena, mba tsy tsara ka tsy mijery ny sombokazo eo amin'ny mason'ny rahalahiny, fa manaisotra ny andro eo amin'ny masony. Jesosy, vangio nisy ambaravarana mba hitoeranao, ka amonjenao ny tsiraray no ny asan'ny fananao masina, andraisanao tonso-mpamonjy, anapaka ny tokantrano izy, indrindra ny amin'ny afatry ny teny izay nomena. Mivavaka izay mba nasana ny marary rehetra mila ny vavakay. Amparizinao ny mpitsabo. Jesosy, atanjao reo azo-paoriana, toandro mareo soikolona reo sahirana, vonjeo rovo izay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitaheny amin'ny fiazakazanay fa ampimizara ho anay fahasoavanao. Tompo,
teo isarovo ny firenenay. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay ny vavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianaranay koa manao hoe: Ranay eo izay ny an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaky ny an-danitra. Mihony an'io izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafa anay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa fotoana riavina malala ny isodrana totranao aminaran'i Jesosy Kristy. Aza manana inona, faoka ny fihevana sy fonambamy fisaorana no entinareo manambara ny fangatanao amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ary ny fiadan'Andriamanitra sy mihoatry ny fahalalana rehetra hiary ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Deo an'Andriamanitra hery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.